Week-end Pascal 2026, ny 5 sy 6 avril 2026, Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beni, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bmusic-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels, THB, Carte Express, Real TV, Bemozika dia. Ah, Serge, en forme. Salut Snap. Petrapetrara angaha aloha. Zao na fandehany? En forme tsara. Vao maraina izy izany a. Ah, masila. Ah, nanao ahoana aloha ny tente e? Ça va, Ça va, ça va tsara ny tente. Milay ny tente. Da- eh, maromaro mihitsy izy reto ny tente. Taiza ho aiza zao nareo no natory? Sasany misy tente. Ah, tsy naninona fa mahafinaritra tsara. Ie, tsy izany Snap fa ianao zao anisan'le hoe hitondra an'le revy androany sy ny rahampitso ho aty Besoherina. Aty Besoherina moa zany efa misy antsika amin'izao satria efa tena aty mihitsy tsika fa au fond mihitsy tsika ao anatin'le revy. Ianao io anisan'ny hitondra an'le revy resaka DJ inona zany a, ny amin'ny androany sy ny amin'ny rahampitso. Ohatrohatry ny ahoana ny mety hira sy ny revy mety handeha zany a, sy ny hoe ny androany ve raha olona mijery androany ve dia mety hoe mbola ireny hira ireny ihany ve mety hiverina ny amin'ny ampitso? Ay, tahaka ny nahafantarana ny Snaptor hatramin'izay moa izany, betsaka rehefa niaraka taminay hatrany anaty zara revy sy ny rehetra rehetra any, miaraka amin'i Samoela, izany hoe ilay revy tsy hoe miverimberina. Izay moa no maha DJ ny hira misy taloha misy vaovao. Dia donc izany, ezahana omena daholo ny olona rehetra rehetra, surtout tsika fetina Paska, misy zazakely, misy olon-dehibe, misy ohatr'izany. Ezahantsika omena daholo izany hoe ny hira ankafizin'ny olona aloha izany en général le tena tian'ny olona, mety hisy hiverina nefa le ambiance tsy hiverina mihitsiny. Izay ezahana omena daholo izany ny olona rehetra rehetra ao anatin'ny ambiance. Ok. Izany hoe mahazo matoky ve izany izay olona ho avy androany hoe mbola ho tsaratsara kokoa ny androany an, nefa mbola mety ho tsaratsara kokoa noho izay ny an'ny ampitso? Tsara be. Tena ho tsara be satria Sniper manokana manana ny style de musique-ny, généraliste, eo tsika mahita anazy satria ety Mantasoa fangaro be le olona, misy vazaha ety, misy gasy be dia be, ça dépend an'le ambiance ety zany fa za manokana miteny hoe miova le izy fa tsy hoe le ambiance androany ihany no rahampitso aloha. D'accord. Misy efa mozika efa nomanina ve zany Sniper hoe reto zany tsy maintsy hoentiko am'le Revin'ny Paska sy ny lundi de Paska androany sy rahampitso. Araka izay généraliste izay a, manana répertoire ngeza be Sniper anatin'le mozika be dia be. Dia eo tsika mahita anazy satria le ambiance raha ohatra hoe tonga dia ho tantaraina lasa ohatran'ny hoe efa prévu nefa jerena le olona tsy ao anatin'le ambiance akoriny. Za hiteny hoe 80 90 nefa jerena le olona jeune daholo. Eo zany tsika mahita anazy arakarak'le lecture an'le client zany ny anaovantsika anazy fa tsisy miverina aloha ny ambiance, tsisy hoe répertoire efa nomanina be fa playlist feno ngeza be. D'accord. Ok arany e. Zay ary 100% zany ny animation endrasanareo a manomboka rahariva ny ampitso ihany konko. Ao anatin'izay fotoana izay nefa tsara ihany a ny hoe mamerina anareo sy manentana aminareo amin'ity fotoana ity hoe revy izay ho ataontsika dia aza adino fa misy a artiste ngeza be anaky efatra. Dia tsy iza akory izany fa i Njara Marcel, efa fantatrinareo Njara Marcel. Ao anatin'izany ihany konko nefa misy an'ny tarika zay, zay androany izany revy mandeha izany a. DJ Sniper moa araky ny efa niteneniny teo a, dia izy a anisan'ny hanome revy milay, show milay be a. Tsy miverina ny hira hozy izy a, manana répertoire ngeza be izy a. Tsy adino koa nefa ny rahampitso, ny rahampitso a dia miaraka amin'ny tarika Samoela tsika. Ao anatin'izay ihany konko nefa ny tarika Benny sy Lolo ary Nini izay anisan'ny andrarezina amin'ny resaka mozika. Dia aza miala aminay fa mbola hiverina eo foana izay. Rariva e! Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahana ao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Benny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, Bemozika-ticket.io, livraison.